anatin'izay kosa ny hidirantsika eo amin'ny vaovao ara-tsosialy vehivavy iray notrateki'ny polisy ny boribory tany fahadimy teo ampanaovana ny asa ratsiny rehefa natao moa ny velapandrika dia olona dimy hafa ihany koa ny voasambotra amin'izao fety izao tokoa dia manararoatra ireo mpanao asa ratsy isan-karazany indrindra eny anivon'ny renitsena ireny mpivady lahy sy vavy notratran'ny polisy ny boribory tany fahadimy teo ampanatanterahana ny asa ratsy ny teny amin'ny tsena eny Mahamasina ny alakamisy teo tratram-bodiomby tokoa izy ireo nanendaka olona iray rehefa natao ny fanadihadiana dia nambarany fa tsy izy irery no manao io asa io fa efa misy andehana izy ireo ary manana lehibe ihany koa izay manendry ireo manendaka natao ny velapandrika araka izany ka olona dimy ihany koa ny tratram-bodiomby amin'izao fetin'ny noely sy ny farany taona izao moa izany a dia manao hetsika manokana izany ny mpitandro ny filaminana amin'ny fanenjehan'ireo ilay mpangaro posy a sy mpanao sintomahery a amin'ny tsena rehetrarehetra manatao amin'nytanina resenyfoatra ao anatin'izay asa fitandroana ny filaminana izay hatrany moa dia hatratra ihany koa ireo andian-dehilahy miisa dimy teny amin'ny lalambe Anosy be tokony ho tamin'iray ora maraina teo eo izy ireo no tsikaritry ny polisy ny boribory tany fahadimy ary nikasany hitsoaka saingy voasambotra rehefa natao ny fanadihadiana dia nitony tena ho mpanendaka ireo lehilahy ireo ary nisy moa zavatra iray izay natsipin'izy ireo tany anaty rano ka tsy fantatra mazava izy io mariana fa tsy mandeha tsiraidray intsony ireo mpanao asa ratsy fa amin'ny andiany efa natolotra ny fitsarana moa ny raharaha amin'izao fotoana izao